Kita dia anut sanareo, izao ima mombany etra izao centre fiscal eto anosibe. Fotrafasa ane fanzakana mantolo isti. Fikarakarana ny etra, fampidirana ny etra, nefa fanomezana ihany koa toromarika, torohevitra, conseil ho an'ny olona izay te hanontany an'izany mahakasika ny etra eto Madagasikara. Maninona moa no napetraka izao fotrafasa izao? Satria dia fantatra fa eto anosibe dia ilaina aloha ny fotrafasa. Fa ny faharoa efa manomboka mitombo ny asa eo anivon'ny etra. Raha tamin'ny herintaona zao dia any amin'ny 8 miliara no any ny vola nampidirina tamin'ny etra ariary io resahako io eto Nosibe. Amin'izao fotoana izao dia efa valopolo isan-jaton' izany, nefitsika mbola vao aty amin'ny farany volana aogostra dia efa tratra izany zavatra izany. Midiky izany fa misy fahavitihana eo amin'ny ara-toekarena ary misy fahavononan'ny olona ihany koa izany eo amin'ny fandoavaketra. Misy fahavononan'ny orinasa eo amin'ny fandoavaketra. Ka dia amposehana isika, amposehana ny rehetra, satria ny vola azo avy amin'ny etra no entintsika hanodonana ny toekarena, hanaovana ny asa ara-tsosialy eto amin'ny firenena, hanorenana sekoly, fikarakarana tompo-pahasalamana, hanaovana lalana sy ny sisa sy ny sisa. Ka dia faly mahafantatra ary faly milaza anareo fa dia ianareo anisan'ny tena tsara fatoetra raha oharina. Ka dia izay hoe izany io tena andratan'ny olom-pirenena eo amin'ny asa fampandrosoana. Ka dia mirary mirary misoro sy ny tsara ho anareo izahay arengane izao centre fiscal izao tena hitoana fampandrosoana ho an'ny Nosibe, ary izany dia fandraisany anjara amin'ny fampandrosoana ny firenena. Misaotra tompokilahy, makasitraka tompobary. Izao izany dia hiaraka anapaka an'izao ruban izao isy firenena maro izany. Aloha tsy dia fanakaiky loatra eto izany hoe agent jiaby mipetraka reto, dia eto koa ny fanaovana ny réunion hebdomadaire sekerano zany iaita mpiasa mandelesosoasy. Dia misy bureau efatra mosiaky fanampolena sana eto bureau voalohany izay natokana ho an'ny izay nanaovana le fitaratra fa isy transparence le izy. Dá uma. Dá uma.